Tompoko lahy sy tompoko vavy. Izahay vahoakan'i Sambava, ny olom-pirenena, ny tanora, ny lahy antitra dia maneho ny alahelonay amin'ny fitondram-panjakana an'i Rajoely izay mpamono olo. Ny zaza ho rairain'i Sambava, nalefanay ray aman-dreny nandeha nianatra ary olo kinga saigny sy kinga fahendrena dia nivonoa ny fanjakanan'i Rajoely. Dia miantso ny vahoakan'i Sambava zay, miantso ny vahoaka Malagasy tsy vaky volo, miantso ny mponina amin'ny faritany Diego rehetra, alô zalahy, hitologno antsika, tsy ekentsika ho raraka an-tany ny liny zanakatsika. Masina ity tanindrazana ty. Ty message ingahy Rajoely, efa mpamono olo anao tam 2009, namono olo anao amin'izao fotoana zao. Ka miteny aminao zay de mialà am fitondrana tsy misy atakandro anao fa leo anao ny peuple ça va. Ary anareo zanak'i Sambava zay agnatin'ny fitondrana de dieny zao mbola tsy maty masoandro mahatsiarova fahotagna natao mandiana mibebaka am vahoaka am tany iavianareo nareo mba tsy hisian'ny fitezaram-bahoaka aminareo zanak'i Samba indrindra fa ianao filohan'ny antenimieram-pirenena mahafantara tsara ianao fa Olo avy eto anao teraka teto anao zanaka atsika zalah vonino fitondrana misy anao i ataova hampy zalah matsiarova tegna fa olondehibe ianao olona avara-pianarana anao olona malala anao fa izaho miteny aminao io havanao rahalahinao olo avy eto asambava de tsy matahotra higadrainareo raha ny teniko zany agadranareo de gadra fa malahelo zahay am zanakanay Zanakatsika ny vonoanareo. Masina ny tanindrazana. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.